Fa ao anatin'ny sehatry ny zavakanto indrindra ihany koa moa no idirantsika, andraisantsika vahiny amin'izao takariva izao dia tsy iza moa izay fa i Ramatokely Seheno Razakaniaina no vahinintsika amin'izao takariva izao avy amin'ny Digital World. Dia faly miarahaba anao mandray anao eto amin'ny fandaharana, eto amin'ny fampahalalam-baovao. Faly miarahaba anao dia faly miarahaba antsika any an-tokantrano any koa. Eo moa ny fampisehoana izay iarahana amin'ny tarika Mahaleo izay marihina hoe ianareo moa mpanohana an'izay fampisehoana izay fa mialohan'ny hirosoantsika ao anatin'ny resadresaka an'izay fampisehoana iarahana amin'ny tarika Mahaleo izay aloha manahoana mikasikasika an'izay hoe Digital World izay? Ny Digital World dia centre commercial hitantsika eo Analakely tena akaiky tena akaiky ny rehetrarehetra izany an. Ahitantsika ny momba ny resaka informatique sy multimédia nefa moa maha izy centre commercial dia misy koa ny momba ny beauté amin'ny vehivavy, ny akanjo ho an'ny lehilahy, akanjo, ny kiraro, ny casquette. Hitanao ihany koa ny Elite mivarotra téléphone dia misy karazana téléphone hafa ihany koa ao dia misy koa ny Airtel ho an'ny antsika mandoa facture Airtel ilay manana puce fe ireny ary any ambony mbola misy magasin be dia be momba ny téléphone sy ny high tech. Manahoana no hoe nanohana an'ity fampisehoana ity kosa? Izay izany efa zatra miaraka miasa amin'ny Media Consulting. Manahoana mikasika an'ity fampisehoana ity manokana moa izany amin'izay hoe fampisehoana noterahana amin'ny tarika Mahaleo izay, tsara fahatsiahivina hatrany hoe rahoviana moa no hanatanterahana anazy izay dia manahoana kosa mikasika ny tapakila izay. Ny fampiaraha ny fety iarahantsika amin'ny tarika Mahaleo izany dia entina hanasongadinana ny Fafah amin'ny feo mangany Dia ao amin'ny Palais des Sports amin'ny lahady izao amin'ny 3, ny vidim-pidirana moa dia 7000 ariary sy 1000 ariary, azonao vidiana eny amin'ny Super Music Analakely na koa eny amin'ny Media Consulting Ankadivato. Efa mivoaka izany izay tapakila izay amin'izao fotoana izao? Efa nivoaka ny tapakila dia afaka mihazakazaka ianao manomboka rahampitso. Eny ary. Misy teny hafa, zavatra hafa na fanentanana ve tianao hanampiana an'izay resadresakitsika teo izay alohan'ny hisarahantsika? Manentana antsika dia hijery ny tarika Mahaleo aloha, hijery an'i Fafah, dia manentana ihany koa antsika hitsidika ny centre commercial Digital World eo Analakely no ahitanao anazy, mikisaka kely miala ny Shoprite. Fa misy zavatra be dia be ilaintsika amin'ny fiainana andavanandro ao amin'io centre commercial io. Dia misaotra indrindra anao Ramatoa Seheno Razakaniaina nivahiny teto amin'izao fampahalalam-baovao izao dia nitondra izay fanazavana izay ihany koa. Misaotra antsika rehetra rehetra.